fizarana ny tantara eto amin'ny Hajan'ny Vakinakaratra. Atolotry ny Radio Haja ho anao, Averin'i Mompera. Tantara nosoratan'i Randrianjaka Tojonirina William na Njakanie. Nadia no Fifaliana, Rivo no Fenitra, Vontsoa no Rose, Landry no Mompera Bosco, Josefa no Jerry, Narindra no Niry. Nandray feo sy nanatontosa, Randriamanantena Jean de Dieu. Fizarana faharoa. Neny a! Neny! Ndry! Fa tsy, Neny a! tsy fifaliana ve izany? Aa! Andraso fa, fa na malaky. Neny hoa! Vonjeo! Hay fa misy inona anaka? Fifaliana? Itsy io malaky io. Fa ahoana? Malaky re ry Neny a! Toa eo ihany izy marina. Fa Toa eo iza ihany. anefa izany? Iza izany? Ao fa idiako ary e! Fa taiza moa ianao anaka? Ny fitaintainako ato a, hila hahafaty ahy mihitsy. Hay, reraka be aho fa hatory loka a! Bonne nuit Neny! Eh! Fa inona loatra ary no nahazo an'iny zaza iny? Ary nisy nanaraka ve izany izy teo e? Sady toa sempotra be no natahotra. Hum! Tsy maninona aloha rehefa nody izy e! Tsy fantatro eo ihany ve rehefa maraina? Hum! Ary aleo aloha mba haka torimaso kely ka! Tena lasa hafahafa be Fenitra. Tsy nahitana teny mihitsy izy hatramin'izay nandehananay izay. Fenitra! Fenitra hoa! Fenitra! An? Variana be anie lah zany e! Mitondra fiara anie lah e! Hitako ry io lalana io e! Sy ianao koa zany. Sokela ohatran'ny variana be zany ko! Sady amin'izay tsy miteny tsy mivolana intsony hatramin'ny nandehanantsika izay. Fa misy inona ry Fenitra? Tsisy n'inon'inona re. Mandainga ianao e! Zindity koa! Ka lasa kely fotsiny anie ny saiko hoe mba inona loatra ary ny antony nahatonga ny fifananao ohatran'ireny? Hum! Efa nampoiziko fa mbola kiala ihany iny ihany izao no mahavariana anao io. Hum! Ka tsy mety mino mihitsy ange ny saiko akia hoe eny e! Any ka na ny vava nataoko azy aza ohatran'ny tsapako hoe tafahoatra loatra. Hum! Ô ry Fenitra a! Fa mitapina inona loatra ity masonao ity e? An? Maninona e? Ary inona loatra ny fo mitepo ao anatinao ao? Dia tsy mety leo mihitsy ve na dia efa nahita aza fa tsy mendrika anao iny? An? Ssss, tsisy idiran'izany koa moa e! Sady avelao izany hoany ka! Hum. Hay e! Dia tsy hitanao tokoa mantsy ny fisiako ry Fenitra a! Mbola kala ratsy iny ihany no mibahana ao an-tsainao. Fa inona loatra ary no tena itiavanao? itiavanao an'iny? Sa kosa ary sao dia mba manao ody ratsy ka laniny iny? Ndao ndry aterina Rozy a! Andray! Efa alina be anie izao e! Maninona aho izao raha mba mijanona any amin'lah? Sao dia mba tsy mety izany ka! Tena ho bedy amin'izany ange ndry e! Ka na hody aza anie za efa matory daholo ny olona ao an-trano e! Dia hanahirana ny handondona ny vavahady ao. Ndry ty koa izany! Eo Dia moa ahoana re mihitsy aza. izany? Eo moa e! Mba androany fotsiny. Eny indray ary e! Fa eo amin'ny canapé izany ndry no matory ka! Andry! Fa tsy eo akaiky an'lah ve? Aza miadaladala ry Rozy a! Eo akaikiko ahoana koa? Izany ko! O ry Fenitra a! Tiako anie ialahy ity e! Pss Rozy a! Maninona tsara? Tiako hoa ialahy ko! Fa ndry ve adala e! Za anie ka efa. Tia an'i Fifa? Aa tsy. Efa haiko ry Fenitra a! Raha tsy izany ve ianao na dia efa reny rehetra ireny aza no hitanao sy ny zava-bitany mbola any aminy ihany ny sainao. Humm! Eny e! Tiako tokoa izy saingy mety tsy anjara intsony angamba ny anay. Aa! Avelao izahay ry Fetra ho any a! Avelao izy ho any! Sady izaho anie mbola eto e! Izaho tena vonona hanao izay hahasambatra an'lah rehetra. Humm! Dia tena tsy haiko akia! Tsy hitako intsony ange izay atao e! Fa aiza izany? Toa olona maro be mandihindihy sy misotrosotro ny ato. Oay, ary ino ity atanako ity? Toa tavoahangy. Ary mamay be ne izany e! Kay! May ah! Ary nanina koa ireto olona ireto? Toa lasa adaladala daholo ireto izy. Jereo fa tena lasa miadaladala be daholo. Ary toa mivandravandrana be aty amiko ireto izy. Sady mitady hanatona anà. Dia tsoaka ka! Vonjeo! Tonga aty avelany ihany aho. Tena mangina be izy izany an! Ary misy manampina ny vavako marina. Humm sssst! Mangina sao dia hendry zareo eo ka! Fa iza no manampina ny vavako izany e? Sssst! Izay fa nesorina ny tanany. Fa iza? Mangina hoa! Mitenena moramora! Mopera! Tena mopera ity! Tazako tsara ny akanjony fotsy lava mirebareba be. Humm. Andao tsika hiala teto fa sao dia hivoaka eo zareo. Mopera! Fa aiza kay azany e? Ary maninona no hitako foana ianao? Sa matotoa ve ianao ty e? Humm. Zao anaka, lava be zany a! Fa zao no azoko ambara anao, manana adidy aminao aho hamerina anao any am-bala. Ary raha tsy vitako izay a, dia tsy afaka ny tsy tsy maintsy hiseho aminao foana aho e, tsy mijanona miseho aminao aho. Ny fanahiko rahateo koa tsy mandry am-piadanana raha mbola tsy afa-patorana satria. Tena taitra aho marina. F'inona koa ary ny dikan'ireny nofy ireny e? Dia maninona koa mopera no miseho amiko foana? Humm. Izany raha tsy tena ohatran'ny niainako mihitsy ilay izy. F'iza koa ary izany manelingelina maraina be izany? Allô? F'inona mihitsy kay no ody ampiasan-dry ihany a? Tsy azoko, fa iza izao e? Raozy ihany k'iza indray e? Hay ve Raozy e, fa misy inona akia? Mampitandrina an-dry a! Avelao fenitra rehefa tsy tia an-dry, fa aza tazomin-dry amin'ny ody fitia ny olon-tiako. Fa tazomiko ahoana e? Tazomin-dry amin'ny ody fitia hoa izy, ary ny anaran-dry foana no mampirediredy azy. Dia inona anefa no idirako amin'izany ka? Aza mody adala eo ndry e! Toa endrika azy ny olona mpivaro-tena ohatry ndry. Aza manimba ny fiainan'olona ry kala. Aa! Leo be an'izany aho ka! Asio rojo ny fenitra ndry amin'izay tsisy maka. Fifa! Mahatsiravina koa izany tsy tapahako ny antso. Hum! Hay! Marary ahy vetivety teo ny lohako. Midira ry Neny a! Midira hoa! Manahoana re tsindry? Salama ry Neny a! Fa nisy inona tokoa amaly e? Mbola tsy nolazain-dry ihany e! Soa an! Tsy te hieritreritra an'izany aho ka! Mbola marary izao ny lohako. Ka miverena ary aloha matory e! Dia ateriko eo ny sosoan-dry. Andraso alaiko vetivety. Humm. Ndeha hivoaka any aho fa tsy hiverina hatory izany ka. Sao miverina manonofy ratsy eo indray. Aleo hivoaka moramora sao dia ren'i Neny. Tena malahelo amin'ny fifaliana aho izany. Tena tiako loatra izy iny ka. Tena tsy mety voafafa ato an-tsaiko mihitsy ny endriny. Fifaliana. Indrisy mantsy akia. Ary dia nahoana loatra re ianao no dia nahavita an'ireny rehetra ireny e? Mbola tsy mino mihitsy ny saiko hatramin'izao hany ka tena mijaly mieritreritra azy. Dia hijaly ohatran'izao foana aho izany sa inona no ataoko? Sao mba tsy nanao an'ireny tokoa ary izy e? Za koa moa dia tsy mba namela azy hiteny akory na dia indray am-bava aza ko. Tena hitady azy aho ka. Tena tsy maintsy ho fantariko ny marina. Aleo rangahy hivoaka any ka. Andeha ho any an-tranony aho hitady azy ary na tsy any aza izy tena tsy maintsy hitako mihitsy. Ity, iza indray koa izany antso izany. Rose indray ity. Allô? Manahoana elah? Fa ahoana Rose a? Misy ilainao angaha? Tsy valin'lah akory letsy ny fiarahabako. Zaza mila vaniny moa e. Maika ka. Fa misy inona hoa? Fa maninona koa ary ianao kizitina be ohatr'izany e? Sy tapahako ity raha mbola tsy hiteny ndry a! Aa aza tapahana ary e! Ahoana ihany hoa ny amintsika ireto e! Za ne hoa tia an'lah e! Za indray ndry tsy efa niteny an-dry moa aho fa tsy tia ary tsy ho tia an-dry n'oviana n'oviana mihitsy e! Andray lesy! Dia vitan'lah ve zany ny handà ny fitiavako? Zao Rozy a! Tsy mbola nisy na kely akory aza tao an-tsaiko na tao am-poko ity an-dry fa tena mampinamana fotsiny ny fandraisantsika ka esory tao an-tsain-dry tao mihitsy izany dieny izao. Satria. Satria ianao efa tia an'i Kiala Fifa? Dia olona tsy misy dikany toy ireny ve no mahafatifaty anao e? Mba fepero ihany ny vavanao Rozy a! Hitafy izaho ny marinako, mpivaro-tena, maditra sady mpifoka no mpidoroka. Ok zay ka, veloma ianao. Fenitra! Vehivavy mandreraka. Na maninona iny na maninona iny dia tiako ary sy aleo handeha fa tsy. Humm. Tena aleo vidiana izay hosotroina dia aleo any an-trano no misotro ka. Sao dia tongava amin'ny mompera eo indray ko. Sady mety efa mihodihody any indray izy izay. Mba anaovy kely an'ireto re ry se a! Dia mba asiana sigara iray paquet anie azafady e! Ary aleo aloha andrasana eto. Mety mbola misy alaina any ambadika any ny sasany. Tena efa tapitra noteteziko daholo ny bar rehetra ety amin'ny manodidina fa tena tsy hita firy. Tany an-tranony koa tsy any fa toa ny aza tena miteniteny mitady azy. Izy koa moa dia tena tsy mba mitondra telefaonina mihitsy. Aleo rangahy aloha hiditra amin'ity bar ity an. Marina raha mba ho ady kosa iny aloha e. Fa tsy izy nefo ry e. Andraso rangahy fa anatonako eny mihitsy an. Fifaliana? F'iza koa ianao e? Za ihany akia i Fenitra. Hay Fenitra, dia maninona aty? Tadidiko. Ndao akia hody e. Aza elingelenao aho e. Sady efa reto avy reto koa ny kaomandiko. Reto ary ny kaomandinao mademoiselle a. Mopera? Fa, fa ahoana izao e? F'inona foana no ataonao aty? Mopera? Fa mopera ahoana ry Fifaliana? Mopera io ry Fenitra a! Jereo! Robe fotsy anie iny anaovany iny e! Mompera Bosco! Fa lasa adala ve ry Fifaliana ity e? Hum? Mompera ahoana koa izany? Zany raha tsy gaga mihitsy le tovolahy ty e! Fa ao tsara ve aloha ndry ity e? Tsy mompera izany io! Feno aty ve jamba ry Fenitra a! Mompera ho ahy io! Tsy misy mompera izany akia eo a! Hisy io. Aa, andeha ry Fenitra ka. Ho entiko ireto. Lasa. Fifaliana, fa ho aiza ndry e? Tena. Fa inona loatra no mahazo an-dry ity ry Fifaliana hum? Fa za nefa maninona e? Ary inona koa moa izany no mbola hanarakarahanao anah? Tsy efa ampy anao akory ireny nataonao ireny e! Maditra e! Zao, hitanao izao ny porofo. Tsia ry Fifa, tsy manaiky an'izany aho. Tena tsy mampino ahy hoe ndry no hivarilavo. Ary aoka aloha ity zavatra sotroin-dry ity ka. Avelao ahy e! Aa, aoka hoa zay. Aa, ajanòno ny fiara fa hiala aho. Fa hiala ahoana ndry e? Ajanòno aho ty a! Humm. Tena aoka ry Fifa, marina e! Tsy hivarina any an-kady any ve tsika raha izao no ataonao ny farany e? Jereo anie e! Tena efa mivilivily be anie izy izany e! Ka ajanòny eto aho hoa. Eny ary e, ao. Fa ho aiza izany ndry io izao ka? Hum? Ahoanao inona anefa e? Ndeha ny lalanao zorina. Fifa. Ary ok amizay ity fifafifanao ty ka! Efa tokony kala rose zao no ataonao tsianjery. Fa ho aiza hoa ndry iny e? Hitady olona manana afo aho fa te hifoka sigara raha tianao fantatra. Domelina be koa ny saiko adalaonao eto. Sahy ianao manana afo? Humm tssy. Sady ndany ianao mandeha any ka. Eh! Ramose a! Ao re mba meo kely afo azafady e! Mila afo nga ianao anaka? Ao arehetrako ary ny sigaranao e! Izaho koa ary izany. Ndry! Fa, fa toa mopera fa. Aa, ao arehatra e! Tena tsy mahahetsika aho marina, manaraka fotsiny izay ataon'i mopera. Aa, dia sintomy amin'izay ary. Ee, dia toa izao zavatra izao mihitsy no tsy maintsy hisehoako aminao anaka. Antsika olombelona no mamelona ny afo andorantsika ihany. Dia mifoka ny setroky ny fahotana e! Ary hanempotra ny fanahy izany ka domelina ny rimorimo-piainan'izao tontolo izao tsika. Tsy, tsy azoko. Ary toa, toa kay, may aho. Tena mandoro be ity sigara ity kanefa vao kely monja ny lany. Tsy laitra hahakasika ny molotra intsony. Aa! Aleo ariana ka! Dia hono hoa anaka, mandra-paharoviana izany ianao no hanaiky fotsiny ho resin'izao ratsy rehetra rehetra izao ka? Hum? Mandra-paharoviana koa ianao no tsy maintsy handositra amin'ny maha mpivaro-lava anao? Hum? Mopera, moa tsy avy aminao avokoa ve izao rehetra izao e? Eny e, mety ekeko izany ary tsy manome tsiny anao mihitsy aho, ary tsy manameloka anao koa ny ambony satria ny fahotana vita tao anatin'ny tsy fahalalana manko tsy mba fahotana, saingy ity tambo nitondrana azy no mahameloka anao. Aa, tsy anjaranao no mitsara anah e! Ny tenanao jerena. Pretra ianao kanefa dia manala baraka sy mandoto ny hafa amin'ny heloka tsy nataony akory. Humm, mbola manana trinao ihany anaka a! Ampy izay ary miverena amin'izay ianao. Tsisy idiranao ny fiainako e! Ary tsy ilaiko ianao manalokaloka intsony. Tsia anaka a! Na tianao na tsy tianao dia tsy maintsy mamita ny adidiko aho. Tena manomboka tezitra be mopera marina. Jereo fa mivandravandra be izy. Marina tsy mampatahotra ity izy. Aa, sao kendaina eto aho. Aleo mandeha. Aa, ary andeha ho aiza ianao e a? Tena tazomina ny tanako marina. Aa, avelao ahy e! Avelao aho an! Aa! Ka tsy avelako izany mihitsy koa ianao ka! Tsy maintsy mihaino izay lazaiko ianao raha tsy te ho very. Aa! Tsia! Mbay ho ahy ianao! Hum! Zay fa votsotra ary aleo miala teto malaky sady manaraka anah anie izany e! Ho eto ary ny tongotro. Fa naninona ity ianao? Hum? Naninona? Fa inona hoa ary inona no jerijereo any any afara any no jerijerenao any e? Tsy nanaraka anah ve izy teo? Izy izy e! Mopera ry Fenitra a! Tena lasa masiaka be izy! Mopera? Eny hoa! Handao andeha ka! Fifaliana, Fifaliana, tsisy mopera izany eo e! Fa inona loatra ary no mahazo an-dry ity? Miangavy anao re aho e! Handao andeha! Kay! Maty e! Misy inona ry Tony e? Sao dia mitsamboamboatra ery ity Fifa ka! Rozy! Tena saika tapaka ny lalan-drako, haikala ratsy ity. Fa inona ity anao ataonao ity Rozy a? Hum? Jereo raha tsy tena nangovitra be mihitsy ange Fifa e! Hum! Fa za moa maninona e? A! Mba nanaitra kely anareo fotsiny aho. Nareo manko variana loatra mankafy fitiavana aty ambadika aty ko. Rozy a! Aa! Andeha ary mbola hijanona eo nareo ka! Andraso akia Fifa, andraso. Aleo andeha any izy lesy a! Aa! Aza tazomin-dry a! Fa inona foana ary mampisisika an'lah amin'iny sipa iny e? Olona efa tsy tia an'lah. Ka tiako izy e! Na maninona na maninona dia zay. Dia efa reny ve letsy ny zava-bitany? Sady za koa ne letsy tena tia an'lah e! Zao Rozy a! Tsy tia ary tsy ho tia anao mihitsy aho. Ary tena atsaharo mihitsy ny fanaratsianao amin'ny fifaliana. Zay fa lasa ka! Hay! Ie! Eny ary e! Ny fantatro dia tsy maintsy hay ianao ry Fenitra. Ho hitanao eo izany. Ze ataonao any tsy raharahako e! Neny a! Voay e! Tena fify izany. Ary mamy be anie izy izany e! Andraso fa any malaky ka. Neny hoa, fa nareo koa ve efa lasa marenina e? Ho avy ahy e! Fifaliana? Fa toa mamy be indray retsy ity ianao a! Aa anie malala, avelao aloha hiditra. Ao midira aty aloha, jereo anie ity ianao e! Moramora fa tena efa mivembena be mihitsy ndry izany. Ao, dia mipetraha moramora eto, eto amin'ny seza eto. Izay. Fa maninona re ianao anaka no dia manimba tena toy izao a? Jereo raha misy jerena intsony ny akanjonao fa dia maimbo toaka be. Mifofo tsigara, manginy fotsiny eo ry fifaliana. Neny a, maditra a. Tsy misy tia anah intsony ny olona. Fa rehefa heverin-dry zareo fa maditra sy maloto aho, dia aleoko tena tanterahana izany, izao hitanao izao. Tsisy dikany intsony anie ny fiainako e. Very ary Neny a. Aok'izay anaka. Tsy very izany ianao. Neny anie mbola eto e. Fa tsy nanaraka anah ve aloha ilay matotoa manao lakroa iny e? Matotoa manao lakroa? Ie ko, mopera e! Hidio tsara io varavarana io fa tezitra be anie izy e! Mila miverina hono aho, matotoa adaladala! Hiverina ho aiza? Izao no tokony hiverina fa efa tokony ho may kila any amin'ny helo any. Mbola miverina manadala aty ihany. Fa inona re izany lazain'ity zaza ity izany e? Sao ity olona lazainy fa matotoa manao lakroa fotsy. Fa iza izany anaka? Fifaliana? Hum! Fa reniko sahady izy. Hum! Aleo hatory aloha izy raha izany. Lasa amboarina tsara eto amin'ny canapé eto aloha dia atsotra fa tsy izay. Ary aleo aloha esorina ity akanjo mamofona be ity. Ah! Tena maimbo anie izany e! Fofona izany ka fofona. Ah! Izany moa dia zakany. Za aza mifofona fotsiny mila ho sempotra mihitsy. Zay. Dia aleoko esorina ity kiraro. Zay. Ary aleo atsotra moramora eto aloha dia rakofana lamba amin'izay fa tena. Zay. Tena mampalahelo anah ity zanako ity. Tena tsy nampoiziko hivaly lava ohatr'izao. Tena tsy tanty ny zavatra niseho taminy tato ho ato. Ireny vaovao miparitaka nanala baraka azy ireny. Fa dia iza tokoa re no dia ratsy saina nanao an'ireny e? Ary ity olona hoe nanaraka azy, matoatoa, manao lakroa fotsy, mba iza ary izany? Sa mompera ve? Izy manko toa niteny tokoa hoe mompera. Dia mompera Bosco ve? Dia inona anefa ny antony mampanangatra azy? Iza koa ary izany? Iza izao e? Za ihany ry Tontoniry a! Fenitra e! Hay ve Fenitra e! Tonga dia midira anaka fa tsy mety io a! Manahoana Toto? Manahoana ianao anaka? Aty ve i Fifaliana? Hum! Io matory ambony canapé io izy. Hay ve e! Isaorana izany aloha ny Tompo e! Tsy naninona ve aloha izy io e? Aa! Mamy be izy. Nga hita anaka? Niaraka nga nareo sa? Hum! Eny e! Niaraka tokoa izay saingy nisy zavatra ohatran'ny nanalokaloka sy nampitahotra azy izany hoa dia lasa izy. Zavatra manaloka azy? Hum! Fa manaloka azy ahoana? Tena tsy haiko re ry Toto a! Lazainy fa mopera hono ko. Mopera? Hum. Ka vao teo koa anie izy no nirediredy an'izay e! Tena misy zavatra mahagaga ahy mihitsy ka! Dia tsy niteny n'inon'inona ankoatran'izany ve izy anefa e? Hum, tsy niteny izy. Izany ve? Tsara angamba andrasana hifoha izy dia anontaniana. Marina tokoa izany e! Fa tsy mampaninona anao ve aloha raha mba mijanona aty aho anio alina ary e? Tena tiako ho fantatra mihitsy manko ny zavatra tena mahazo azy, indrindra ny anton'ireny zavatra retraretra miseho ireny. Fa angaha koa ianao anaka mba tsy matoky hoe tena nataony ireny? Tena tsy mino aho ry Toto a! Tsy mino ny saiko. Toa ohatran'ny misy zavatra manainga hanadihady azy izany, ary mino aho fa tena tsy manan-tsiny izy e! He! Dia misaotra anaka a! Hay ka mbola misy ihany ny olona matoky azy. Fa ataoko ahoana moa ny hanary azy ao anatin'ny sarotra toy izao ry Toto a! Namako anie izy e! Ary fantatro tsara ny toetrany. Sady tsy misy zavatra tongatonga ho azy izany koa e! Na hoe miova tampoka fa tena misy antony ao. Eny anaka. Za ary tena te hiala tsiny aminy tenany mihitsy amin'ilay teny tsy voahevitra nataoko azy ka ka matokia ianao aho fa tena tsy maintsy hanonitra an'izany retraretra izany aho e! Ary tsy maintsy afaka amin'izao fahorian-tsaina izao koa. Mino aho manko fa tena vokatry ny fahadisoam-panantenana nahazo azy dia mety izay no nanosika azy sy ny mahatonga azy mahita zavatra ohatran'izao. Enga anie anaka. Dia misaotra betsaka re amin'ny fanampiana azy e! Tena namany tokoa ianao. Tsy misy isaorana e! Aa, ary aleo hoa haka sakafo anao aloha ka! Aza misahirana re ry maman'i Fifa a! Za anie tsy. Zavatra efa vita anie izany e! Ny sakafo nisaiko ho an'i Fifa, izay no alaiko fa vetivety eo an! Sady hamboatra ny fandrianao koa. Maraina sahady ny andro. Torimaso izany marina. Tena mavesatra be izany lohako izany. Manahoana ndry? Fenitra, Manahoana? F'inona ny ataonao aty? Milamina aloha ianao anaka a! Neny a! Fa maninona aty io an? Alefaso io handeha any ka! Tsy misy tokony hidirany ato amintsika intsony. Fahavalony anie ahy e! Aza manao an'io e! Raozy indray izao ny namany sady olon-tiany. Fifaliana a! Mifona akia a! Tsy ilaiko miteny eo ianao e! Ary lasa ianao mandeha. Lasa hoa! Fifa, ok izay ry Fifa dia avelao izy ho eo e! Fa nareo koa ve izany efa nampiresahany teto e! Maninona nareo no manaiky izay lazainy? Tsia anaka a! Nampandrosoiko izy hoa! satria efa nifona ary hanampy anao aho hamaha an'izao olana diavinao izao. F'izaho nefa maninona e? Marary anie ianao ry Fify e! Tena marary tokoa ianao e! Aha, tsy marary izany aho. Aza mafy fo toy io anaka a! Meteza ndry ho ampiana. Ao lazao anay mianaka izay mahazo an-dry. Ka tsy misy azonareo atao koa anie e! Izaho mihitsy ngamba no efa voahozona. Rehefa simba vokatry ny hetraketraky ny sasany ny fiainako. Ka na dia efa nisintaka sy tsy nifandray tamin'ireo heveriko mankahala aza, dia tsy avelan'ny fiainana mba hilamina mihitsy. Sao ity tsy mivelona ihany no mampahory ahy fa na maty koa aza. Amin'izay indray dia mpisoron'ny Avo Indrindra. Tena mijaly ahy e! Ka izay indrindra ange no tena tianay ho fantatra ry Fify e! Izy io maty mampahory an-dry io, ary tena nisy ve ireny zavatra rehetrarehetra ireny? Tsia! Momba ny ino avy ianareo hatrizay? Tantarao anaka, vonona hihaino anao izay. Eny ary e. Dia izay sy izay ny zava-misy ry izy mianaka. Hay ve izany no tena zava-misy e? Tena tsy nampoiziko. Dia i Mompera Bosco izany ity lazainao fa mahatotomanao lakroa fotsy ity? Ianao ry Neny a! Izy tokoa. Fa inona ary izany no antony mbola hanangarana e? Tsotra be ny valin'izany e! Mazava izao fa tsy izy velively no tao ambadik'ireny sary mamoafady ireny. Ary araka ny lazain-dry teo izany dia noho ndry mitazona heloka aminy no antony mbola isehoany amin-dry satria tsy manan-tsiny izy. Ary adidiny rahateo koa ny mamerina an-dry amin'ny lalana tsara satria noho ny anarany voatonona no tena antony nampivarilavo an-dry ohatran'ireny. Tena mety marina tokoa zany anaka an! Dia tsy haiko intsony ry zareo a! Ko maninona ary izy no nanjary nasiaka tamiko omaly? Sady tena vinitra be izy nitazona anah zay a! Tsy haiko, mety hoe noho ny ry mafy loha tsy azony tenenina angamba? Fa maninona tokoa moa ianao anaka raha mba miova amin'izay a? Mety hoe izay koa anie no hampilamina ny sain-dry e! Ka tena leo be mihitsy aho ry Neny a! Isaky ny mandinika ny fiainako aho dia domelina be ny saiko. Ary ohatran'ny hoe tsy te hiaina izany intsony aho. Izany no antony nisotroako sy hifohako mba hanadinoako an'izany rehetra rehetra izany. Za rahateo efa lazain'ny olona fa maditra anie e! Ka tsy hisy intsony izany manomboka eto e! Tsy hiady irery intsony re. Tsy maintsy ataoko izay ataontsika hoe ahalalantsika ny marina e, raha izay no mahalaza azy. Dia misaotra re anaka. Mba nanahirana ahy koa nitady an'ireto legioma ireto ka. Saika tsy nahita marina. Raha vao tsy complet nefa dia tsy hatsiro ny lasopy. Nefa dia io no sakafo tsara indrindra manala makafoka hozy ny olona. Izao tokoa ny atao hoe mila raharahako. Vokatry ny hadalana. Ndry. Fa tsy Rose ve ry mamikiviky miaraka amin'i Jerry? Tsy mety miova mihitsy. Hum, za koa izany aleo arahako any ka. Soa fa nanao an'ity satroka be ity aho marina. Aleo arahako. Ireny izy ireny. Tena mila miroso amin'ny dingana manaraka tsika ry Jery a! Tsy mety miova mihitsy anie ilay fenitra e! Tena tiako anie ilay tsy izy iny e! Fa mbola tohizana ihany ve ity hadalana ity ry Madama Ade a! Za anie aloha ohatry ny mahatahotra e! Tsy mety fa tsy maintsy faranana ry Jery a! Hum, fa na dia izany ary aloha fa misy inona anefa e? Hum! Tena tsy kombakomba an'ireto kay ireny! Ary hivilo aiza ireto izy? Tena elakelan-trano ity marina. Dia ahoana? Kanefa mbola tena tiako ho empentoina. Psh, aleo rangahy arahana ary aleo raisina feo amin'ity telephone ity izay resany. Zay. Sady atao silencieux sao dia maneno eo. Dia afenina tsara ato anaty akanjo ato. Izay. Ka reko ny eo fa manangatra damopra e! Ary miseho amin'ny kiana fifa. Akozy ve le ty e? Dia ahoana izany ka? Dia inona moa fa ho tratra eo daholo ny nafenako. Hoe elah anie no namono azy e! Poa! Hum! Tena grave izany an! Aa! Tsy lasa kosa aloha e! Ny bandy mbola te hiaina tsara fa tsy mbola te higadra ko! An! Ka inona ary? Inona ny fika amin'izany? Inona moa fa dia fitainany amin'ny kala ratsy iny ko iny. Tena mety na amin'izay a! Izay no hitako mety. Hay reto izany no tsy vanona namono an'i Mopera? Tena tsy nampoiziko. Tena mangovitra aho marina mandre an'izany. Raha izany hatezerako izany aloha. Marina, loza fa nianjera. Jery aty zareo. Latsaka koa ilay entana marina mafy. Sady notsofin'ny rivotra koa ny satroko. Ah! Tonga tsy nantsoina nasesi-doha kala ratsy ity marina. Loza fa tamin'ny zareo. Io, io ry Jery a! Tonga dia bedao amin'izao. Vonjeo! Ho aiza eo nefa teny e! Avelao ahy e! Avelao aho an! Marenina eo ry ty a! Sao dia trobatrobako amin'ity io. Hum! Zay! Io fa natorika. Tsy nahazaka an'ilay setroka sahady kara. Ndao eto amin'izay fa sao misy mahita eo. Manaraka ianao e! Ndao hihazakazaka iny e! Fa nankaiza fifaliana ry Totoa? Za ary saika hanontany anao hoe nankany aminareo nga izy fa toa mbola tsy tonga ihany anie e! Hivoaka hividy legioma hanaovako lasopy ho azy no nivoahany tany maraina. Zany ve? Humm dia efa amin'ny iray izao mbola tsy niverina ihany. Humm tena tsy nandalo tany izy an! Humm dia sanatria ve mbola niverina nanao ny fanaony ihany izy? Tsia kosa e! Efa tena vonona hiova izy araka ireny niresahantsika anikeo maraina ireny anie e! Ka lasa aiza fotsiny ary e! Andraso hoe any Ramanantsoina. Andraso aloha. Tena misaonina fotsiny anie e! Tsy mamaly ny numéro antsoinao hozy izy. Tena tsy mandre mihitsy izy e! Tena hafahafa izao anaka a! Izao angamba no atao e! Tonga dia mandeha any ianao any amin'ny polisy. Misy zavatra tena mampiahy ahy. Za kosa hikaroka azy any amin'ny bar rehetra rehetra any dia hijery aloha sao dia mba activer ny GPS an'ilay telephone-ny. Eny ary e! Arovy re ny zanako Andriamanitra. Ary mahereza fa aza manao ohatran'io moa e! Tena mila matanjatsaina anie tsika e! Zay fa lasa a! Ndao ary anaka. Kay! Fa aiza izany? Toa efitra maizina be. Soa fa mbola tsy nitapenan-dry zareo indray aza ny vavako. Dia sanatria ve aho vonoin-dreto ato e? Tsia. F'inona koa ity mazava be ity? An! Tena mamirapiratra be marina. Dia efa nisy olona avy ao anatiny. Fa toa Mopera. Anaka, efa fantatrao izao ny marina, ka moa mbola mitazana ho meloka ve ianao? Tsia Mopera, tsy meloka ianao. Mifona, mifona aminao aho fa tena diso. Tsara izany anaka. Saingy tara loatra ny fiovako. Sao dia tsy avelan'ny fiainana ho afaka. Mety valin'ny hadalana nataoko koa angamba izao e. Ho vonoin zareo aho satria nahalala ny marina. Tsia anaka, mahay ny zavatra rehetra rehetra anie ny ao ambony e! Ka raha sitrany ny hahafaka anao a, dia tsy maintsy ho afaka ianao. Sady mivavaha foana e! Hanampy anao za raha toa ka sitrany ny hanampiako anao. Misaotra mopera. Ah! Efa nifoha kay ny malalako a! Hanala azy kely aloha tsika androany sa ahoana akia malala? Jery, tsy vanona ianao. Hay ianao daholo izany no tao ambadik'ireny e! Ka fitiavako an-dry anie akia izany e! Ao ary avia amin'izay aloha fa tsy. Ao ianao e! Avelao aho! Ao moa akia! Hilalao faraparany anie e! Miala hoa! Hay letia e! Fa toa manosika tena! Anà tena androany! Avia ty aty! Avia! Jery a! Avelao aho Jery a! Anà tena anio e! Ary. Esory tony akanjo tony, sady efa ela akory ty zay a! Mopera! Vonjeo aho mopera! Mopera hono! Efa adala ve tena e? Mopera zany ry ty efa any amin'ny varo tsy mifody zany a! Efa ela ny maty! Mopera! Eh, ka aza mihetsiketsika tena hoa! Avia ty aty! Vonjeo e! Marenina hoa! Hay! Fa inona ity ataonao ity ry Jery a? Maika anie hoa tsika e! Le ty e! Nareo koa nama manimba feeling ka! Zay kosa ve mbola mba hakahaka kely farany dia kotabainareo ohatr'izao? Aa tsy hiandry ny hadalanao eto aho e! Ty ny antso dia farano io. Ss inona koa ary ty e? Tranon'olona anie ty e! Maika hiala tato tsika. Reo ny gants apetao. Ss ahoay ahoay zary e! Sady efa torana koa ty. Hum vita reto e! Ary aiza amin'izay le antso teo ry Raosy fa taraiky be a! Ty e! Ty! Iny. Hum. Humm, milamina ireto, ary aleo atsatoka amin'izay ny atsy. Veloma any amin'ny mandrakizay akia piso a! Oay re ty e! Fa inona koa izany? Fa toa toa misy zavatra fotsifotsy be manjambena ny masoko. Oay le aza! Tena fanina aho. Fa inona foana ity mampihanahana anao eo e? Sipa ray ve ny nama dia mampatahotra an'ity ny mamono azy ohatran'ireny tsy. Fa fa izy Mopera Mopera aa aza tazominao aho e! Fa na aa. Fa maninona koa ary ity? Aa! Aiza aloha ilay antso teo ka! Fitako ity bandy ray mitetaka inona ity fa fa iza izany toa mipaika an'ilay antso teo oay tena re mipitika lavitra be re aa sao mba manonofy ary aho Soa fa mbola misy antsy iray ity. Andraso rangahy fitaina haingana ity a! Ssss, lao fitana ito dia andeha. Inona ity? Maty aho! Ary, ary misy mitazona anie izany tanako izany e! A, a, aa! Fa, fa izy io toa olona fotsifotsy be, manao lakroa fotsy. Aa avelao aho e! Aa avelao aho! Ary toa tapenana ny masoko. Hay! Fanina! Tena tsy hita mihitsy fifa. Tapitra notetehiko daholo ireo bara rehetra rehetra eto amin'ny manodidina fa tena tsisy nahitana azy daholo. Sanatria ve dia novonoin-doza izy? Efa hatramin'ny somary nanao fara-teny izay koa manko k'ala iny tamin'ny farany teo. Ka tsy ho loza? Hum! Aleo rangahy jerena indray aloha ny GPS ka. Izay angamba sisa. Io tokoa. Ary tsy lavitra eto anie izy izany e! Andraso arahana any rangahy fa hitako ity toerana ity a! Sady aleo antsoina ihany koa aloha Toto fa sao tsy hitany ko! Tena tsy eto ilay trano ka! Ary tena anaty elakela-trano be a! Aleo arangaraniko mihitsy aloha dia ho hitako eo. Hum! Tena tsy misy olona angamba ato ka, sady mangina be. Dia ahoana, hiditra ve sa aleo rangaha miditra? Oay, fa inona ireto? Fa tsy Rose sy le zalahy ary ve ireto? Tena tsy mahatsiaro tena ange izy izany e! Fa nisy inona ary tato e? Ary Fifa? Tena itsy mitsirara amin'ny tany itsy. Andraso jerena eny aloha rangaha. Fifaliana! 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 Io fa nahatsiaro. Fa aiza izany? Fa nisy inona akia? Fa naninona? Fa nisy inona hoa? Ary aza mihetsika be aloha e! Maratra be ny sandrin-dry. Mopera! Mopera? Angaha teto indray izy e? Ianao ry Fenitra, izy no nanavotra anà. Fenitra! Ay! Ay, efa ato elah! Aoka re ry Jery a! Mbola manjavona ihany ny masoko. Ay, efa ato Fenitra? Eh, ka tsy maninona ve ndry e? Ie, efa ato a! Rozy a! Tena efa nampoiziko fa ndry mihitsy no tao ambadik'izao rehetra rehetra izao. Fenitra, fitiavako an'lah daholo anie izany e! Kanefa mbola ikala mpivaro-teny ihany no tian'lah. Tsy vanona ianao Rozy a! Tsy rarahako izany e! Ikala fifaliana ity mihitsy no tsy vanona. Ngamba azony tamin'ny ody ratsiny mihitsy ialahy ity. Fa dia inona loatra akia ny ratsy nataoko an-dry a? Izao ry anona a! Efa ela aho no tia an'i Fenitra, saingy tsy mba hitany mihitsy e! Kala ny sakana tsy nitiavany ahy hatrizay. Hay moa ka fialonana no anton'izao rehetra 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 izao? Ie, nialona tokoa ka haninona a! Nialona satria tena tia. Tena tia anao aho ry Fenitra a! Za daholo no nanaparitaka an'ireny sary mamoafady ireny rehefa namboariko tsara hifanaraka amin'izay zavatra tediaviko. Za ihany koa no nampaniraka namono an'i Mopera. Tsy vanona ndry e! Tsy vanona? Tena biby ndry Rozy a! Ie, ho hitanao tsara androany ny maha biby ahy e! Ela izany ry Jery a! Ela fa farano amin'izay ireo. Sady sao koa hanimba ny passeport-ko fa aleo reto tonga dia ampanjavonina any mba hadio ny tanàna ka. Tena zay mihitsy e! Tena zay mihitsy. Tena ho fatin'ireto eto ny tena marina. Za ty maratra be nodarohan'le zalahy ty teo. Inona re no hevitra e? Humm, ary aza mieritreritra ny hanao zavatra eo elah a! Ao, ao akia, aleo samy mamono iray tsika. Io raiso ny antsy dia tsatotsatoy ihany. Tairo ary e! Sady sao dia taraiky eo ihany ko. Mifona moa ry reto a! Mba matahora an'Andriamanitra ary ianareo e! Mifona? Tsisy mifona mifona izany ary ty a! Ataovy ny vavaka farany, haingana! Rojo a! Miangavy anao aho avelao fifa fizavona o! Tsy misy miala izany eo letsy a! Indray mandeha monja dia vita ny alina. Tena mikasa hamono ahy ty marina an! Hum! Za mihetsiketsika. Reo ringa polisy a! Tena polisy marina! Andao hipitsika ry Raozy a! Aa! Aleo vitaiko kala ihany ity aloha. Ataovy malaky ary e! Aleo vikaiko. Inona ity? Ay! Fifa! Rehefa lasa nitsoaka ry zareo! Enjeho! Malaky ianao Raozy a! Ho tratra eo ihany! Efa mihazakazaka! Aty! Aty e! Eo, mandehana ary alohako ary, malaky! Jereo io aloha io! Fa inona ary no mampanjary? Jery a! Mampijanona an-dry eo e! Io! Aiza? Fa toa, toa. Aiza fa toa, ho aiza ity e? Mopera? Dia ahoana? Sady toa mopera maromaro ireto. Andao hiverina ka! Andao hiverina e! Ah! Fa toa misy mopera manao akanjo fotsy maromaro mipoitra koa avy aty ry Raozy a! Hay le ty e! Sady manatona antsika anie izy izany e! Loza ity! Tena loza ity ry Jerry a! Tena loza! Sa, sady tena manatona antsika anie ry zareo izany! Dia inona ny atao ry Raozy a? Mopera! Mopera! Vonjeo! Fa aiza izany? Toa toerana fotsy mahafinaritra be ity. Ary izy ity olona manao akanjo fotsy be miambozona lakroa fotsy manatona aty. Mopera. Manahoana ianao anaka? Salama mopera. Zao zany vao tena salama ianao? Inoako fa milamina daholo koa ny zavatra rehetra rehetra. Andriam-piadanana amin'izay ny fanahiko anaka. Saingy mbola te hanambara raha tena hiverina tokoa ianao? Mopera, nanenenako avokoa ireny ditrako ireny. Hay ka tsy nanamavana ny fahoriako akory kay, fa vao mainka ary nanavesatra ny ziogam-pahotako. Humm, tadidio mandrakariva anaka a! Jesoa efa niteny hoe mankanesa aty amiko nareo izay mavesatretana sy vesaram-pahoriana fa za no hanamaivana anareo. Matokia mandrakariva an'Andriamanitra anaka a! Eny mopera a! Misaotra anao namela anah ary misaotra anao niseho tamiko sy nanakana ahy foana tamin'ireny ditra sy hadalako nataoko ireny. Eny anaka, mandehana am-piadanana anaka. Mandria am-piadanana mopera a. Dia iny fa lasa mopera, nanjavona tao anatin'ilay zavona fotsifotsy be. Mopera a! Io fa taitra ry Toto a! Fifaliana, zanako, hay velona ihany ianao. Neny. Marina. Aoka izay ry Neny a! Tsy maninona intsony aho. Isaorana Andriamanitra ry izy mianaka a! Izao vao tena afa-patorana tanteraka mopera ry Neny a! Ilay avelo niseho tamin-dry nimbosina lakroa fotsy ve? Ie. Hay noho izany tazona azy ho meloka mbola nahatongavany niseho tamiko. Ary na niseho ary izy dia mbola nanao ny adidiny ihany hamerina amin'ny lalana diso nalehako. Hay ve anaka e! Ka na Rose sy Jerry koa aza anie samy nilaza ho nahita azy e! Izany ve? Fa ahoana tokoa aloha anaka? Toa nijanona tsy nihetsika intsony anie ry zareo fa niraisim-potsiny tao anelakelan-trano tao e! Nefa dia tena efa hoe tsy ho tratran'ireo polisy ireo intsony. Ka nolazainy fa mopera manao rebareba sy miambozona lakroa fotsy daholo ireo polisy io. Sady nisy koa aza ny nisakana azy avy any aloha. Izany ve? Izay ny filazany. Naka endrika mopera tamin'ireo miaramila i mopera e, dia natahotra ry zareo. Soa fa vita ireny anaka. Za efa tena nahanahy be niany a! Soa fa teo ny havelon'i mopera. Raha tsy izany ngamba tsy haiko intsony izay nahazo anah. Tena marina akia izany e! Fenitra, misaotra anao tsy nandao anah. Fifaliana. Soa fa nalaky tonga saina Tsy nety nino mihitsy mantsy ny saiko anie. Asa mety hoe nasesiky ny fitiavana koa angamba? Hay nisy an'izany e! Eny ry Toto a! Eto anatrehanao no hamerenako aminao indray ry Fifa. Tena tia anao aho ary vonona hampiakatra anao ho vadiko. Ianao ry Fenitra a! Tia anao koa aho. Fifa, tena misaotra akia. Aza atao ela ary ny raharaha e! Aza manahy ianao ry Neny fa tonga dia ho ataonay mihitsy ny fanomanana raha vao salama tsara eo ry Fifaliana. Oay! Fa ahoana izao? Ireo ny chorale namanareo ireo e! Dia misaotra betsaka ry zareo a! Ao fa samy hahazo fanasana tsirairay avy nareo amin'izany raharahana izany ary handray anjara hira mihitsy aza nafana ny lanonana, sa tsy izany ve e? Marina izany e! Natolotry ny Radio Haja ho anao teo. Averiny i Mompera. Tantara nosoratan' i Randrianjaka Tojonirina William na Njakanie. Nadia no Fifaliana, Rivo no Fenitra, Vontsoa no Rose, Landry no Mompera Bosco, Joseph no Jery, Narindra no Niry. Nandray feo sy nanatontosa, Randriamanantena Jean Didier.